Tsara ho tsindriako eto ary ampahatsiahiviko fa misy antony nifidianako anao Andriamatoa Praiminisitra, tadidinao izany tamin'ny fiainanao nandritra ny tetezamita, mbola manamboninahitra ianao tamin'izany, manamboninahitra miaramila, nahazo tsindry tamina manamboninahitra ambony anankiray tao amin'ny tetezamita, dia aleonao nametra-pialana. Izany fanapahan-kevitra goavana izay nitondra anao lalan-kafa ka nahatonga anao amin'izao Praiminisitra izao, mety raha ny miaramila ianao mety tsy tafapetraka teo, izany no anisany nanondroako anao. Mila fanapahan-kevitra goavana ity firenena malagasy ity. Anatin'ny ataontsika hoe kihon-dalana tsika izao. Raha olona hanara-drehery rano fotsiny, hanaraka ny politika efa mahazatra teo aloha no mipetraka amin'io toeranao io dia tsy hisy zavatra hiova eto Madagasikara. Manaraka an'izay, Andriamatoa Praiminisitra, niaina lalandava ianao tao anatin'ny ady amin'ny kolikoly. Mbola vao Lieutenant ianao tamin'izay dia efa tany amin'ny Bianco ary izay angamba no nahatonga ny tsy fanarahanao tamin'ny lehibenao tamin'izany ka nahatonga anao nametra-pialana tsy ho manamboninahitra tamin'izany. Dia izay fahitsinao izay Andriamatoa Praiminisitra no tadiaviko hitsangananao manomboka androany, masin'andro androany, asehoy ny vahoaka Malagasy fa mila olona mahitsy ity firenena ity, mila olona tsy azo avilivily, tsy voavidim-bola. Zay no anisany nametrahako anao amin'ny toerana io ka irariako mba hitarika ny vahoaka Malagasy, governemanta vaovao izay hatsanganao ianao amin'ny lalana madio mba hampisy ny fanantenan'ny Malagasy amin'ny mety mba hampihiratra ny masoandron'ity firenena ity raha tsy misy mitsangana Manova ny lalan-dririnina izay efa mahazatra hatramin'izay aho dia tsy hiova ity Madagasikara ity. Koa mitso-drano anao ny tenako hahavita be ho an'ny firenena sy ny vahoaka Malagasy. Ho tsara fanapahana ianao Andriamatoa Praiminisitra. Farany aho, Tale Jeneraly ianao tamin'izany fotoana izany fa nahasahy nidina teny an-kianja. Rehefa tsy mety na ny zavatra ataoko dia mitenena ianao Andriamatoa Praiminisitra fa aza manara-drery rano fotsiny. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy ho an'ny tanindrazana.